Pejimbavao afa tanteraka no anizantsika ny vaovao izao alina izao. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany maraina. Teny Paon dory Ivato ny zaikabe fa 50 ny ranomasimbe indianina. Fifanakalozana traik'efa amin'ny paik'ady entina indrindra. Hamongorana ny tsimok'aretina Vih Sida no antom-pisian'ity zaikabe ity. Marko Antoana sy Tsirakoto Arson. Fifanakalozana traik'efa amin'ny paik'ady entina mongotra ny tsimok'aretina Sida no antom-pisian'ny zaikabe fa 50 ny ranomasimbe indianina. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany maraina teny amin'ny Paon dory Ivato. Nanao ny fahavonoana ny fitondram-panjakana malagasy amin'ny ady amin'ny tsimok'aretina Vih Sida ny filoha era jaunarimampianina nandritra ny lahateny nataony. Fahavonoana izay makany amin'ny famongorana izany tsimok'aretina izany ary antoko ny fampandrosoana ihany koa hoy ny nambarany. Misy kosa ireo vaaolana andrasana ao anatin'ity zaikabe ny ranomasimbe indianina ity raha ny fanazavana ny entin'ny sekretera mpanatanteraka ny komite pirenena miady amin'ny Vih Sida. Ny tena hoe tanjona andrasantsika amin'ilay izy araka n'ilay fanontaniana avao zany dia hoe isy ny fifanakalozana zany aloha miaraka amin'ireo le atao hoe manam-pahaizana manokan'ireo a mba hahafahantsika zany mitady zay hevitra anatsarana ny fahasalamam-bahoaka sy ny ady ihany koa amin'ny tsimok'aretina Vih partany tsimok'aretina Vih zany sy ny aretina hepatita koa izay aretina mandoza ihany koa izy io ary mahazo ny olona mitondra ny tsimok'aretina Vih ihany koa satria misy le co-infection hepatita sy Vih. Zay zany anankiray lehibe izay fifanakalozana izay a satria amin'izao fotoana dia betsaka koa ny atao hoe fandrosoana zany amin'ny lafiny ara-tsiasa makasika ny fandraisana tanana na ny fisorohana an'ireo aretin'ireo ka ilaina zany mba hoe mahafantatra an'izany tsika aty amin'ny firenena aty amin'ny indianina oseanina. Manana paik'ady ihany koa ny ministeran'ny fahasalamana ao anatin'izay ady amin'ny tsimok'aretina sy ny famongorana ny Vih Sida izay paik'ady vaovao izay heverina ahafana mongotra ity tsimok'aretina ity amin'ny taona 30 sy 8 arivo. Ezahantsika zany a no ampipirindra azy a ampifandray azy amin'ny zavatra contexte vaovao zany nolazako azy hoe hojerena hoe ahoana tokoa moa zany a raha toa ka misy ny fanoheran'ny vatana na le virus ny tipana fody resistance zany dia andeha amin'izay lalana zay sika mianakarozany zay zany no tena rangeza keo anazy ary ny 6 folo fahatelo raha zay koa 6 folo anankitelo dia 6 folo fahatelo hoe zao ireo zay mihinana fanafody dia eritretina fa tsy ahitana intsony a ny atao hoe charge virale na hoe indetectable charge virale zany a any amin'ny taona 20 sy 8 arivo zany zay dingana fotsiny any makany amin'ny elimination na fanafandana lazaizanyramatokiny ateo any amin'ny taona 30 sy 8 arivo. Aritra 3 andro ity zaikabe ity ary indray anjara feno amin'izany ireo firenena dimpika manao amin'ny vondro ny ranomasimbe indianina dia i Madagasikara, Seychelles, Maurice, La Réunion ary Comore.